Fifandraisan'i Madagasikara amin'ny firenena vahiny dia noraisin'ny filoham-pirenena malagasy ny ambasadorin'i Kanada izay miasa somony eto amintsika noresahana hatra tao anatin'ny ny fifandraisana ara-toekarena misy eo amin'ny firenena roatonta ary ny mira lenta eo amin'ny toeran'ny vehivavy amin'ny fiarahamonina malagasy. Vonona mafy ny fifandraisany amin'ny Madagasikara ny firenena kanadianina. Io no nivohitra tamin'ny fionan'ny filoha Iry Rajaonarimampianina sy ny ambasadorin'ny Kanada Ramatoa Sandra McCardell. Omaly tokoa no noraisin'ny filoha malagasy teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ity lehiben'ny hira diplomatika kanadiana ity. Ny fifandraisana ara-toekarena no anisan'ny nivohitra tamin'ity fionana ity araka ny nambarany taoriany ny fionana ary nisy ny vokatra azo tamin'izany fifandraisana ara-toekarena izany ny fametrahana ny tetikasa Ambatovy. Isy araka izany hoy ny nambaran-dramatoa Sandra McCardell, ny tetikasa hafa entina namafisana ny sehatra ara-toekarena. Fa anisan'ny teboka noresahana ihany koa ny mira lenta sy ny toeran'ny vehivavy eo anivon'ny fiarahamonina malagasy. Nomariany noho izany fa anisan'ny mahasarom-piaro ny firenena kanadianina ny fanomezan-danja ny vehivavy sy ny zazavavy eo anivon'ny fiarahamonina koa isan'ny noresahana niaraka tamin'ny filoha malagasy ny fiaraha-miasa miaraka eo amin'izay lafi ny mira lenta izay.